Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Ankafaliana lehibe no hiarabanantsika rehetra indray mpanaraka tsy tapaka ny lecœur et la voix de Madagascar tv.com sradio.com ampakaro ny aba amin'ny hifamarotana ny sigara. Io no lohahevitry ny andro maneran-tany ho amin'ny ady atao amin'ny fidoroana zava-mahadomelina tamin'ity taona ity. Io mantsy no hevitra akaiky ahafahana mampihena aingana ny filana raha ny fanazavana azo nandritry ny fotoam-pankalazana tetsy amin'ny lapan-tanàna Antananarivo tetsy. Ny ady amin'ny zava-mahadomelina moa dia ady rahamanana fa tsy hoe ny tanàna Antananarivo ihany a fa ny firenena iray manontolo. Androany moa zany dia fankalazana ny andro iraisam-pirenena tsy hifohana sigara sy tsy hihinanana paraky. Dia nisy zany ny hetsika lehibe izay niarahanay amin'ny ministera amin'ny fahasalamana sy ny organisation mondiale de la santé eto amin'ny tanàna Antananarivo ny amin'ny hoe hialana amin'ny sigara sy ny paraky. Dia nanao an'izany hetsika izany izahay satria ho fanavotana ny tanorantsika aloha fantatra fa mahafaty ary mahatonga tsy fahasalamana tsy ho an'ny mpifoka sigara ihany fa ho an'ny olona manodidina koa. Dia araha ny voateny teo moa izany dia Madagasikara no anisan'ny noderaina araky ny volaza teo a anisan'ny firenena voaloha amin'ny teny frantsay a tena hoe mandroso tsara miady amin'ny fifoana sigara. Ny tema moa izany araky ny voalaza dia hoe fampitombona ny aba ny amin'ny famarotana sigara zany hoe mankasaka ny fitiavana amin'ny iraisam-pirenena ny an'ny organisation mondiale de la santé. Izany tena nasionala ataontsika vanty a dia raha lany commune urbaine moa izany a dia ny OMS dia ny ministère de santé de la nalaty zany manao azy. Zay zany reo tatsika dia reo tonga ireo zany ny ireo mpiaramonina nangalana papahany vitsivitsy ireo olo-reo a ny ireo hitanao manao karnavala be dehibe ireo zany amin'ny nangalana papahany vitsivitsy ireo. Tenatena tanjona ny tanjona tamin'ny tendro anty zany satria zay ny lohahevitra iraisam-pirenena dia ny hoe asolotony taxe satria rehefa miakatra ny vidin'ny sigara dia misy fiatraika amin'ny foana na tena tsy tiana eo amin'ny olona mpifoka zany. Tsy mitentsika hoe misy foana manko miteny hoe kanasontareo ary laha mifoka foana ny olona e marina zany fa miena ny mpifoka zany rehefa miakatra ny taxe dia efa misy fiatraika amin'ny dehibe zay amin'ny fahasalamana sy ny isan'ny consommation ho an'ny olona sigara. Misy vahoaka restaurant sy hôtely isan-karazana amin'izay zany isorona be dehibe sady andreo mpiara-miasa satria ny restaurant ny ekola ny hotely fa betsaka mandrayny izy ary isorona be dehibe anazy satria efa fandraisana nyjara goavana atao amin'zareo a ny amin'ny ady amin'ny setroka sigara. Ady maharitra ny ady atao amin'ny zava-mahadomelina ary mila fifanomezan-tanana fitaizana manomboka ny fotony satria raha ho any eto Madagasikara manokana dia tanora manomboka eo amin'ny 80 taona dia efa hita miditra eo amin'izany sehatry ny fidoroana zava-mahadomelina izany sahady. Mas media iray manontolo e dia tokony miara tamin'ny fahasalamana mafitondra fanjakana ary miara mirona daolo rehetrarehetra zay vo tavela agny amin'ny zanasika amin'ny zafisika amin'ny hoavin'ny firenena iray manontolo a sy fifoana paraky sy tsy fihinanana sy fifoana sigara sy tsy fihinanana paraky. Misy politika manokana ve apetraka indrindra indrindra ho an'le tsy ampy taona? Ho an'le tsy ampy taona zany dia izy a mahatonga ny ministera amin'ny education zay avy eo a dia tokony ho ampirehesinao zay zavatra zay. Le fifanomezan-tanana teo zany a dia kambanany rehetrarehetra zavatra raha misy afatra ray na message tiana aika tsara agny amin'ny fiarahamonina dia tokony hotomboka hatrany amin'ny materiely any efa atositosika dia amin'izay izy a mivaiko mizaza amin'ny fitondratenany misy ka izay mahatonga ny ministerin'ny education eto a zay miay a ny fanabeazam-bahoaka hatrany amin'ny materinely ka hatra aty amin'ny lycée anatin'izay zavatra zay. Le statistique dia nilaza tsara teo fa hatramin'izao aloha rien que mizaza entre amin'ny 30 ka hatramin'ny 50 tao efa 20 isan'zato sahady a mifoka sigara anatin'izay.
rasy adulte akory 20% ary rasy miezaka rasy miara-mientana antsika dia mitombo 20% zay dia hivadika 32% indray a dia ho hitantsika mitsara mbola sy miezaka foana antsika hopokasy karadona gasy ray manontolo dia ho sahirany antsika satria naretina zay azo aminazy dia hitanareo sara amin'ny sary reo a tsy sary fampitahorina reo fa tena izy misy fa akambagna amina vatana raiky de karaha